Atolotry ny 104 teboka 4 Megahertz ho anao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Ilay boky mainty mihosin-drà. Ilay boky mainty mihosin-drà. Tantara noforonin'i Rafanomezantsoa Nela Joseph, niarahana nanatontosa tamin'ny MRL sy Samby. Andrenesanao ny feon'i. Samy. MRL. RNG. Niaraka tamin'i. Iony. Iony sy Dadabe Joseph. Neny a! Ahoana izay anaka? Neny koa anie ohatran'ny varimbariana lavitra ery izany tsy mety ambany maso. Eny hoa anaka. Variana aho satria mieritreritra an'ilay rahalahinao izay efa firy taona izay no efa nalefan'ilay patron any ivelany any. Izy milaza fa mifampiresaka aminy amin'ny internet foana hono e! Nefa dia lasalasa ihany ny saina anaka. Ary hatramin'izao koa anie dia tsy mitsahatra mitady mpiasa izy e! Eo mihitsy anie tsika Neny amin'izao fotoana izao e! Efa ela dia ela izay no nahavitany fianarana nefa dia izao roa taona telo taona mahery roa volana izao dia tsy an'asa mihitsy. Tratran'ireny bricole madinidinika ireny dia hainao ihany moa ny tena tsy dia tena mahavoa miasa mafy ireny e! Fa mba raha misy ny azo atao dia mba manampinampy namana dia atsotsoy namana dia mba manampinampy azy eny mandrapaha sitrana ahy mba azahoany sakafo kely Vidianana sakafo ato amintsika ato neny a! Fa tena mila hoe asa raikitra tena azahoana vola isam-bolana e! Zay zao no tadiaviko. Eny anaka, misy dia misy tokoa raha ao amin'io Andriamatoa Tale Iesa koa. Fa ny zavatra ohatran'ny tsikaritro fotsiny toa alefany mankany ambanivohitra angaha hono ny mpiasa tadiaviny ka Raha ohatra moa ka hanontany azy aho ka hoe misy toerana ao an, asa na mba tianao anaka ny hiasa ao sa ahoana? Hum, za anie nefa tsy mifidy asa tsony e! Tsy fidiny an-tena anie ny tsy miasa e! Ary n'inon'inona asa omena anah eo dia ataoko avokoa e! Na ho any ambanivohitra na ho aiza na ho aiza dia tsy maintsy atao satria sarotra tokoa anie ny mitady asa amin'izao fotoana izao e! Indrindra Amin'izao somary sarotsarotra fiainana izao ihany e! Eny ary anaka, andraso fa ho any aminy aho dia hiresaka. Dia ho hita eo raha ohatra moa ka mbola misy toerana dia hilazako anao e. Fa eo aloha ianao anaka fa andeha hamonjy ny asako aho. Ee, andraso aloha fa miandry an'i I miandry ny volana koa e, volana zay zao fa ho avy ao izay de aleo zay no hifampiresaka eto mahakasika ny ho avy e, satria ny ho avy tokoa mantsy no mamaritra ny fiainana e. Eny anaka, mifampidiniha aminy aloha fa indraindray koa manko andeha lavitra ianao no alefan'le patron de mety hanahirana ihany fa aleo mifandinika tokoa. Ny tokantrano mantsy anaka na ny famonoana koa aza ange hono mampiady e! Ka ilazao ihany izy aloha fa ho hitantsika eo e! Eny ary neny a! Asa na mba efa ato izay i Andre hay i neny ka! Ndraso fa iry mipetrapetraka iry izy iry! Fa maninona re izany e? Toa olona lasalasa eritreritra sa ndraso fa hanantona azy aho. Manahoana ianao Andriamatoa Tale? Ah! I Neny Razay. Ary tonga maraina ianao izany an! Fa angaha naninona loatra no dia tonga maraina be ohatr'izao e? Ie, tonga maraina tokoa satria misy dinika kely saika hifanaovantsika raha mba azo atao e! Hay! Maimaika ihany aho saingy raha misy dinika moa inona no olana sy problème fa andao angamba mandroso any an-trano dia any ny resaka. Eny ary e! Andao ary fa any tsika mianaka no hiresaka. Eny ary ka hoento ny teninao fa mihaino anao aho. Izao no izy Andriamatoa Tale. Le zanako anankiray moa voalohany indrindra mba tiako ho fantarina hoe manahoana sy manahoana momba azy any izay fa dia tsy re feo mihitsy ka dia miahiahy ihany ny reny niteraka e! Hitanao moa ny fon'ny reny. Hay ve! Raha i Barzaka indray tsy dia misy olana loatra fa vao nifampiresaka amin'ny internet izahay telo andro teo angamba izay. Ohatra hoe misy rahalahin'i Barijaona izany hono aty mbola mianatra sa maninona io Barijaona io? Ay, Barijaona Lucien, izay no tena anarany aloha e. Ay! Ah, efa nahavita fianarana izy. Ka izay indrindra manko no saika natonako anao e. Toa hitako ianao eto mandraindray olona ihany matetika. Dia lasalasa ihany ny eritreritra hoe maninona moa raha mba miresaka amin'i Tale aloha aho sao dia mba misy toerana ho an'i Lucien ihany ato. Ka izay no nahatonga ho tonga maraina ohatr'izao Andriamatoa Tale a. Ay, aa, zao ary e. Tsy misy olana ary tsy misy problème tokoa fa mitady olona aho amin'izao fotoana izao. Fa ny hafatra tiako ampitaina fotsiny angamba dia olona mahazaka rythme satria henjakenjana ihany ange ny asa ato amiko ato e. Efa nilazako ihany izy fa hiaretana hono ilay izy fa ny tady aza moa ataoko mainka ve fa misy Andriamatoa Tale fa ianao no isaorana mialoha raha toa ka ho raikitra ihany izany. Hay, tsy maninona ary fa dia asevy mankaty izy e! Ary izao no izy an, mbola manafatra ihany aho amin'io armoire nanafarako anao io, amin'io étagère io mantsy e! Aza mikitikitika na mamafa an'io fa za ihany manadio an'io an! Eny Andriamatoa Tale, matokisa ianao fa ho tontosaiko izany hafatrao izany. Eny ary ka, mahazo mandeha ianao dia hoento aty izy amin'ny manaraka fa andrasako e! Eny ary tompoko. Vola! Ô! Aiza anao azafady e? Ty ahy e! Ahoana hoa? Niresaka tamin'i Neny aho teo, dia nilaza izy hoe hiresaka any amin'ny lehiben-dry zareo hono izy fa matetika mandray asa, matetika mandray mpiasa ny lehiben-dry zareo. Dia tsy fantatro hoe ahoana izay niafaran'izay fa miandry antsika izao. Ka hisy ohatr'izany indray ve tsy aleo tonga dia andehanana any e! Zara raha misy an'izany ko! Fiainana ity sarotra. Eh! Marina mihitsy izay fa aleo aloha miandry an'i Neny sitrany e! Neny ihany no mahafantatra misimisy kokoa mahakasika an'ilay asa. Iny izy ka, iny izy tamy iny Neny dia aleo izy resahana e! Oh ry Lucien a! Ahoana izay Neny eo Androso a? Aa, Androso tokoa moa izany, amin'ilay resaka niresahantsika mianaka. Aha. Nanaiky ho'a ny tale handray anao e! Ka asa ahoana efa nifampiresaka tamin'i Vola ve ianao? Io mihitsy anatin'izay mifampidinika mihitsy izahay dia mahakasika ilay asa dia hay moa ianao tonga dia izany Vola raikitra hono ilay asa dia dia ahoana? Hatreto aloha dia tsy fantatro mihitsy hoe inona ilay asa aloha fa ohatran'ny hoe raisin'ny lehiben-dry zareo hono e. Ie, izay aloha no hitako fa mety raha amin'izao andro sarotra izao e. Ataovy tsara ihany ny asa fa manahirana manko, aleo aloha mihinan-kely toy izay mandry fotsy. Ekeo any foana aloha e. Eny e, nenahy aloha zavatra mahagaga anah vola dia izao an, Neny ah tsy nampahafantatra hoe inona marina ilay asa ho atao. Dia faharoa manaraka an'izay an, lasa ihany koa ny eritreritrako hoe sao dia mba asa tsy tokony atao ary ity atao ity dia eo anie izao no ataoko hoe somary olana kely aminao vola e! Sa ahoana ny hevitrao? Sa ho atao ihany izay mety atao? Ataovy e! Ataovy hoa! Za nefa miteny hoe ataovy e! Eny ary, ndao ara fa miaraka azy sy neny rahampitso e! Efa tonga ato ve izay Andriamatoa Tale izay gardien e? Ah, izany hoe raha ny fahitako azy teo aloha ohatran'ny mbola ao e, satria nihodinkodina kely teo izy dia ohatran'ny niverina niakatra any, fa hono ho ahy e. Ahoana izay gardien? Fa mba iza marina ny fahadin'iny patron antsika iny fa tena tsy fantatro mihitsy marina e. Zay mihitsy koa anie dadabe no mahagaga amin'izy iny e. Tovolahy be ohatran'iny ve rangaha dia tsy mba hanambady fa za manko manan-janaka ho ampidiriko hiasa ato koa ka asa mba fantapantatrao ny asa ampanaovin'izy iny ny olona miditra rehetra rehetra ampidiriny ao? Eh eh! Asa aloha dia tsy mahafantatra e! Fa ny zavatra mahalasa ny saiko an! Ze tonga mitady asa eto aloha dia voaray fa ny tena marina an! Toa hoe manana orinasa ivelan'ity tanàna ity izy ka dia any daholo no andefasana an'ireny olona ireny ka tsy fantatro nefa dia eo tsika mahita azy e! Eny ary fa ity izy tamiko a! Ity izy ity tamin'ity. Manao ahoana e? Ah, manao ahoana ianao? Miresadresaka nareo an? Ie, miresaka amin'ny dadabe eto aho io. Ah, tonga manko amin'le zavatra nangatahako taminao. Ay, ry Ah. zazalahy ry zany no zanakao hiasa ato amiko? Izy indrindra Andriamatoa Tale. Ay, tsy maninona fa ampandrosoy izy dia any am-birao miresaka e. Eny ary tompoko. Dia mandrosoa ianao ry Lucien fa ato ny biraony a. Ah, miarahaba anao tompoko. Manao ahoana se? Ah, Lucien azafady. Ay, Lucien. Eny tompoko. Mandroso ary dia mipetrapetraha e. Ie. Ah, ise le ah, zanak'i Neny Razay an? Ah, eny tompoko. Ay, zanany fahafiry moa se raha tsy mahadiso? Ah, zanany faha faharoa. Ah, zanany faharoa e. Ay, zanany faharoa. Eny e, tsy dia idirako lalina angamba izany fa izao an. Ise hono nitady asa? Eh, nitady asa fa eo mihitsy indrindra no tiako anontaniana patron hoe inona marina moa le asa e? Ka asa ve ry se ho anontaniana hoe inona fa rehefa miasa aloha dia miasa. Fa izao an, fanontaniana anaky maromaro ihany no apetrako amin'i se e. Mahazoa mipetraka tsara aloha, ity misy rano mangatsiaka an, dia misotroa kely aloha. Ao, iza moa no anaran'i se teo? Lucien ka. Lucien. Zao ry Lucien a! Tsy matahotra amin'ny tany be fasana moa Lucien io? Fa fa angaha andeha hamosavy sefo? Tsy dia izay e! Lasa vazivaziana fa ny asa ange ry se ka tsy moramora e! Fa ny fanontaniako angamba valiana. Ah, atao ahoana moa fa ny asa no tadiavina dia atao daholo izay mety azahoana vola e! Eny e, tsy ny resaka hoe azahoana vola na tsia ange no tokony ho resahan'i se fa tsy matahotra toerana misy fasana ve? Izay ny fanontaniako. Hay a, tsy matahotra ka. Hay. Humm, i se tsy mba matahotra ny rà mipiritsika sa matahotahotra ihany indraindray? Fa inona moa idiran'ny rà mipiritsika amin'ny fasana sefo fa tsy azoko? Ry se a, hiasy se, Fanontaniako valiana. Hum, andraso aloha fa inona ara tian'ny patron ity ho atao? Eo manontany hoe mahavita mandeha lavitra ve ianao? Eo manontany hoe mahavita mandeha amin'ny fasana ve ianao? Eo koa manontany hoe misy rà latsaka izany? Hum. Tsy azoko mihitsy ny ao ambadik'izay tantara ity marina. Rocher ty a! Fa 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 ahoana patron? Ohatry ny hoe mbola mieritreritra lalina ange se izany ka tsy aleo ataoko amin'ny manaraka raha ohatra ka tsy vonona hiasa fa. Aa ka vonona hiasa mihitsy i patron fa mieritreritra an'le any an-trano hoe ahoana ny fomba fanamboarana ao an-tokantrano e. Zay no tena eritreritra koa e Olona satria. mitady asa ve ry se ity hieritreritra an'izany a! Fa ny fanontaniako tsy mbola voavalin'i se akory hatreto. Eny ary e. Vonona tena vonona tokoa e. Ze ze ometranao anah sefo de mandeha foana e. Hay. Ka izao ary no izy an. Tsy ho lava resaka aho. Fa voalohany indrindra aloha an dia ireto misy zavatra maromaro ho atoroko an'i se ihany fa indraindray mety ho saro-tahotra se. Fa fa inona daholo reto Voalohany aloha patron a? Mifoka sigara se an. Aa sady tsy mifoka no tsy migoka tsy miloka. Eo indrindra isika. Raha hiasa ato se an, ho be dia be ny karama. Saingy izao, tsy maintsy mifoka se, tsy maintsy misotro ihany koa indraindray. Ary ny manarak'izay, tsy maintsy mahasahy ny zavatra rehetra e. Hum. Ty ny tantara marina. Zavatra tsy ary fatao daholo ty natao. Orse a! Ahoana izay? Lava izany tafo izany e! Fa inona marina no tena eritreretin'i se fa ohatran'ny tsy dia mazava loatra marina e! Aa ka! Mieritreritra an'ity fitaovana be dia be amin'ny karazany tena tsy fantatro hoe misy meso, misy hety, misy Ndraso aloha, ndraso aloha an. Ity an, basy ity. Humm. Aza mbola manontany hoe atao inona aloha reto a. Ity indray an, antsy ity. Tsy misy manana an'ity firy raha tsy ry zareo any Chine any angamba e. Ary ity indray an, le foka reny se ary rehefa misintona an'ity an, dia atao ohatr'izao. Zay. Ah, mpiana-dratsy anie sefo izany. Andraso aloha e, ok, ok aloha se an. Dia ity indray an, zava-pisotro misy alikaola ity saingy ilay vita gasy. Izao. Hum. Ireo an no zavatra tsy maintsy mifanerasera eo ambany mason'i se. Ary Andraso andraso fa. aloha, andraso aloha sefo a. Ary inona ohatran'ny misy aody. Eny e, ka zay indrindra anie no saika ho teneniko azy. Ity indray an, Tsy maintsy miravaka an'ity se. Ary tandremo fa fady baiboly na sary lazaina hoe masimasina any amin'ny se manomboka izao e. Izay fa ho be karama se manomboka eto. Fa tandremo anefa mivadika amin'ny fanekena. Aa ka, tsy hivadika fanekena aho. Hay, mijanona ho tsiambaratelontsika sy anao izany ity manomboka eto a! Eny tompoko, Hay. eny tompoko, tsy maninona fa. Ka izao ary an, misy boky ity dia mba manao sonia fifanarahana eto isika se fa tsy hamadika n'inon'inona. Izay vola tediavin'i se tsy maninona fa omeko. Izao an, omeko cinq millions aloha se izao an, izay ilain'i se momba ny kojakoja tokantrano satria hitako fa Mety mba mila an'izany ihany kosa e! Hay! Misaotra sefo a, misaotra patron fa vola ve no tadiavina dia fiainana koa efa sarotra izao e! Zay ary fa zao an, rahariva amin'ny 11 ora sasany an, miandry an'i se Alina ve ampanan-dalana. sa? Eny, anio hariva hoa, hariva ve mbola misy ho atoandro koa e! Sa hariva atoandro indray angaha taiza se no nianatra nahita izany e? Marina raha tsy handeha misava marina. O ry Amin'ny se ty a! 11 alina ve? Aza lozan'i se lasa ambonina e! Zay fa rahariva e! Eny e! Dia tandremo sao tsy tonga a! Ah, ho avy e, ho avy e patron a! Neny a! Ahoana izay anaka? Ohatran'ny mba mahagaga anah ihany hoa ny asan'i Lucien ity e! Tena Fa marina e! ahoana? Aa, omaly izy nitondra vola be niditra ny trano nefa vao vao omaly no nandeha niasa dia tonga dia mahazo karama. Izany ve? Ie, tena mahagaga anah ange ry Neny ny asan'ilay izy e! Fa angaha tsy mba niresaka taminy kosa ianao anaka fa dia nionona amin'izay vola izay fotsiny? Fa angaha moa ry Neny rehefa mitady asa tsy mbola faran'ny volana vao mandray karama? Izany indrindra manko. Koa ahoana izy tonga dia nahazo teo ny eo ka? Ka tsy mba nanontany azy mihitsy ianao izany hoe inona ny asanao? Izy koa moa ohatry ny reraka be dia tonga dia natory dia tsy nanontany aho e! Eny e, ho hitantsika miandalana eny ihany fa Tsy maintsy ho lazaina eo rehefa ohatra ka tena angamba mbola tsy tapa-kevitra ny hiasa nefa izany vola be izany ve dia tsy ho tapa-kevitra ny hiasa izy e? Ho hitantsika eo ihany anaka a! Ary aiza moa izay? Ohatran'ny mbola matory izy aoko. Reraka be nge hoa izy miverina avy any e! Ah! Mahagaga ihany izany. Inona ary ity? Ny anankiray izay tsy hita any ivelany any lazain'i Ngatale hoe any mifankahita nefa toa tsy mba asehony ahy akory ilay izy. Ity koa vao miditra miasa dia mahazo vola be. Sao dia mba misy zavatra miafina ary ao. Fa ny tena mahagaga ahy an! I Vola! Ahoana ry Neny? Zao an mahagaga ahy e! Ao amin'io patron iasako io an, za teo manko an saika lasa eritreritra dia tsy nahateny. Fa ny zavatra mahagaga ao amin'io patron iasako io, misy efitra kely, kely izany efitra izany, étagère no ao. Dia fantatr'i Vola hoe inona no ao? Boky? Boky. Boky maromaro no ao an, misy eo eo amin'ny valo angamba izy no ao. Fa ilay anankiray mainty be izay no ohatran'ny toa mahasarika ahy hoe inona ary ny ao anatin'io boky io. Fa milaza ny handeha i tale izay. Ka mba mafamafy ao aho androany. Tsy dia tena mihidy ange ilay izy fa tsy avelany kasihina fotsiny e. Ka mba hiditra ao aho androany an dia hamantatra hoe Inona ary ireo zavatra tsy azo kasihana nefa ange dia boky e! Tsisy ny Ataovy mihitsy ry Neny izay hamakian'i Neny an'izany a! Eny ary anaka fa aleo aloha fa andeha hiasa aho io. Eny ary fa ilaozako aloha anao fa i Lucien moa ity mbola matory be tsy hita anontaniana hoe nanahoana na nanahoana. Eny ary e! Eny Apetraho ary ny lamba Neny ho sasako e! Eny ary e! Hum. Raha fantatrin'izy mianaka moa ity asako ity dia inona no nataoko? Nefa nanafatrafatra mihitsy ingahy tale tary hoe tsiambaratelo aho tsiambaratelo. Nefa tena tiako apetraka an'izy mianaka ihany ny fanamarana an'ity zavatra ity fa sao dia tantara mitohy dia eto aho no raisina eo. Fanontaniana mipetraka faharoa, raha sanatria ka tratra mpitandro ny filaminana eny am-pandehanana eny dia inona no tokony atao? Tale maha tale azy, izy manana fiara afaka mandositra fa ty za andeha ho aiza? Handositra ho aiza? Maka aiza? Fanontaniana be dia be no mipetraka ato an-dohako izany marina e! Hay! Ohatran'ny toa reradreraka mihitsy aho izany. Androany ihany koa ny fotoana faharoa nomen'i Tale anà. Omaly ara ohatran'ny hoe namantampantatra ny tanàna ihany hoe ry ilay tanàna dia ohatr'izao toerana andehanana dia ohatrohatr'izao ny mahakasika an-dry. Efa tamin'ny efatra maraina vao nody. Marina? Ah! Tena amin'ny firy moa izao aloha e? Lasa aloha jery montre fa ah! Hay efa tena amin'ny folo sasany alina aty vao taitra marina fa aiza izy mianaka teo? Efa natory daholo koa kay izy mianaka tena nefa aty tsy maintsy mandeha. Hum. Aleo aloha andeha amin'izay fa avelako aloha angamba izy mianaka e. Ary mba aiza ihany ary lery izay no tsy mbola tonga hatramin'izao. Nefa ange ka efa amin'izao ora izao mihitsy ny fotoananay e. Hum. Eh eh, ka inona moa izany no azo atao fa tsy maintsy miandry azy eto. Ah, maneno ity ny findaiko. Allô, ahoana ry zalahy? Efa vonona daholo e? Ay! Mandrara toaka kely aloha dia euh, ataovy pare le fatim-bolo efa nentinareo e. An? Maninona? Aza very iny fa iny indray namana matoky ka. Andatsaho kely fotsiny lery raha sendra mandalo eo fa ohatran'ny hoe mpiandry fasana eo akaikikaiky eo ihany ange hono izy iny e. Hay! An, dia aza adino fa ho avy ihany aho rehefa avy eo miaraka amin'ny soavaly vao an. Eny ary. Tsy tsy tale ve ry miresaka ry? Ary toa misy namana angambany izany ohatrany miantso olona dia mandeha miaraka amin'ny tanana dia fanazavana mandeha daholo. Tena mihamaizina amiko ity tantara ity marina. Andriamatoa Tale ô! Hay! Efa ela tokoa niandry an'i se teto e! Fa izao tokoa se vao tonga. Fa naninona no taratara ry se ty a? Taratara tokoa satria tena reradreraka vao afaka avy ao e! Lehilahy ange ry se tsy mba mila manao reraka izany e! Izao an, misy tsindrona izay any tokony ho ataon'i se. Izany hoe tonga dia matanjaka raha vao mitsindrona azy eo e! Ka tsy aleo tonga dia androany alina ihany fa za ihany ange no manindrona sy an'io zavatra io e! Hum! Ndriamatoa Tale a! Inona daholo ary izany zavatra izany? Fa ise ve ry se ty lehilahy sa vehivavy? Raha vehivavy dia miditra amin'ny fikambanam-behivavy ka manao zipo avy hatrany ry se ty a! Fa rehefa lehilahy dia tsy matahotra n'inon'inona. Ka ohatran'ny somary neniko ihany ilay resaka anao hoe miaraka amin'ny soavaly vao. Fa ahoana no maha soavaly vao tale fa angaha inona ilay soavaly vao aloha e? Hay, ny ato amin'ny orinasanay ry se an, ny filazan'ny olona vao tonga hiasa dia soavaly vao izay. Mazava amin'se e? Hay a! Hum, ka izao an, reto ny hafatra manaraka. Mandeha se androany hariva Dia androany alina izao mantsy e! Dia tsy tokony hiverina aty se a raha tsy rahampitso amin'ny fito ora sy sasany alina vao miala any. Ary andao amin'izay ho aterina dia raha mila vola mitenena ihany an. Tale a! Tsika anie zao fa alina sao dia fito maraina tianao lazaina fa tsy amin'ny fito sasany alina. Eny e! Ka mbola mijanona any se rahampitso. Ay, dia Dia ny délai. harivo se vao miala any, Ah, amin'ny fito ah. sasany hariva io. Ay. Hum, ka andao amin'izay ary miakara ato anaty fiara dia andao andeha. Hitan'i se io? Ya. Io trano io an. Ah. Sarotra ny miditra ato rehefa atoandro ny andro. Ka izao no izy an. Eh, sarotra hita be ity toerana ity. Fa raha vao tonga eto se an, Dia misy antso tokan'izay. Efa napetrako amin'ny CD ilay izy dia omeko an'i Se dia henoin'i Se any an-trano. Izay ihany no ataon'i Se rehefa tonga eto dia misy tonga mitsena eto e. Fa raha vao tsy manao an'izay mantsy tsy tonga eto. Tandremo anefa ambarambara olona fa ahitan-doza. Eny ary e! Lasa tale marina. Za rery sisa amin'ity toerana ity. Toerana tsy fantatro hoe aiza ny havia sy ny havanana, ny andrefana atsinanana. Marina moa ô? Ary toy efa miraimiraina rahateo. Inona ary anatin'ity trano ity? Iza ilay namako ho avy ao izany? Mahafantatra ahy sa tsy mahafantatra ahy? Andraso aloha nataony moramora ity trano ity fa ohatran'ny hafahafa mihitsy izany toerana ity izany. Maheno feom-borona maro samihafa. Andraso aloha e! Fa iza e? Iza izany tonga amin'ny tanàna izany e? Ah ah, zay ihany rangaha, zay ihany e, namana ihany e, fa angaha tsy mahafantatra namana indray ve nareo e? Fa iza e ianareo izany naterin'ny deba teo ko? Eh, zay no naterin'ny deba teo dia ahoana e? Humm, mandroso amin'ny tanàna rangaha fa inona ny blème? Ela loatra rangaha fa tonga dia terre zay terre n'aiza le afera dia. Efa tsy ty rangaha. Tairo rangaha tonga dia tairo amin'io fa inona ny blème? Dia ahoana dia ahoana le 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 zavatra aloha alefaso fa. Alina bainina fa mandeha vacance tsika rehefa avy eo ah. Fa inona daholo ary izany marina. Eto aho vao varahontsana. Tena marina. Manomboka tsy zakako izany lohako izany. Tena marina e. Mipararetra koa izany vatako izany. Ô ry zalahy, fa ho aiza tsika ity e? Fa misy inona rangaha mibanjina ny tanàna no be resaka ohatr'izany nareo fa tsy tonga dia tairina izay tairina amin'izao fa letry a. Aa ka inona moa no no ary toa efa misy ary toa ary toa efa misy olona maromaro ma Mangina azo bainina fa rehefa tsy ananona dia tonga dia efa tsindrana ny pava tsy lety a. Fa inona daholo ireto misin-draha ireto e? Tsy mangina rangaha fa sao dia misy maheno ao zany Tena tsy mety nama zao tena marina e. Toa tsy metimety nareo ahoana ko zao ny fanarahanareo fa ahoana ny fanarahanareo amin'ny patron e? Ah ka ka eny e eny e tsy maninona fa ndao ary ataovy daholo izay mety atao masony sy ny Zay hoe asorony sy ny ao anatin'ireo ny rehetrarehetra sy ny masony aloha ny ilaina ny haingana dia mason'ireo e dia ataovy ato anatin'ity izay vita rangaha tairo aloha mamely kely an'ity vavany ity dia amin'izay milamina ny resaka. Marina raha tsy hanaonao foana ity marina. Nitady vola ka nahita vola. Marina e. Bainina fa inona Fa no mbola mampitarazoka be anareo fa hiasa ve nareo sa tsy hiasa e? Tsy maninona tsy maninona fa ao ary e, andao e. Tairo ary e, tairo. Andeha hamafa aho fa mbola tsy tonga ao angamba patron izay. Ah! Ry ery ingahy be. Ô ry dadabe a! Ahoana izay e? Manahoana ianao? Eh, salama tsara tsy maninona e! Mba tafaverina ihany ve ry patron izay? Eh, eh, efa tafaverina izy fa tsy fantatro na lasa nivoaka na mbola ao an-trano ao ko no. Eny ary e, andeha hamafamafa manko aho dia nahatazana anao dia niantso e. Eny e, tsy maninona fa eo tsika mahita azy e. Eny ary dadabe a, Andraso aloha fa ato le efitra. Ny ato mihitsy no hofafako aloha e. Ato amin'ity. Hay! Loza marina. Korontana daholo ny boky. Sany raha tsy tena nikorotana. Ndeha hamafa ato amin'ity trano kely ity aloha no ataoko voalohany. Ndraso aloha fa ha! Hafahafa anie izany e! Dray marina! Tena lany korontana daholo le boky. Nenjera. Zay vao loza. Ok aloha alamina tsirairay e. Andraso, le boky mainty tokoa moa no farany ambony teo? Andraso, ndry! Ny masoko ve no mandry roa? Toa misy rà? Tena rà avy amin'ny ratsan-tanana? Andriamanitro o! Sao dia mba miasa e, ok angaha, sao dia miasa amin'irony taolam-paty sa maninona? Matahotra aho fa andraso aloha averiko amin'ny toerany ity. Marina mafy tsy mangovitra ahy izany. Ary andraso ho arindriko haingana ity trano ity fa te zay zay ihany patron. Matahotra aho, matahotra aho. Manohana ianao patron? Odry, fa naninona ianao no manao ohatr'izao? Aa, eh, somary efa taratara aho vao tonga dia andeha hamonjy hamafa ato e. Ay, Eny patron. za io koa anie mbola ho andeha ho hatory satria vao maraina teo mihitsy aho vao tonga. Fa ny zanakao angamba raha hariva vao mety ho tonga. Izany ve patron? Eny e, fa aza manahy fa tsy maintsy ho avy eo izy e. Fa zay fa ataovy tsara ny asa dia aza mikorapaka fa ataovy moramora e. Eny ary e, misaotra indrindra tompoko. Aa, marina tsy handeha hiantso an'i dadabe mihitsy aho. Dia iny fa lasa niakatra any amin'ny trano fandriana. Iny eny fa lasa patron. Dadabe a! Dadabe a! Ahoana? Azafady ange ianao dadabe e! Fa misy inona e? Loza ho ary dadabe a! Inona? Mba afaka hitokisako ve ianao ry dadabe? Fa tokotokony inona e? Ka tsy hilaza zavatra nisy zavatra nampale nampatahotra ato ary dadabe a! Fa inona no mampatahotra anao? Teneno fa inona ary ity? Saika mba be vovoka be hoa le atsy amin'le atsy amin'le efitrano kely le tsy navela ho fafako e! Dia rehefa sahirana andeha hanamboatra an'ilay boky tao aho dia nikorontana ambony ambany, nianjera niparitaka tamin'ny tany. Dia ilay boky mainty, dadabe a! Fa boky mainty n'inona e? Feno rà ho'a ilay izy e! Boky mainty feno rà Feno ahoana rà e? mihosin-drà avy amin'ny rantsan-tanana ry dadabe a! Matahotra aho ary misy anarana be dia be ny ao anatiny. Ee. Ao anatiny ny anaran-janako ilay taloha ry dadabe a! Mangina ianao fa sao dia henon'ny patron eo ka hanahirana e! Eny hoa fa. Ee, avia, avia mitanila eto. Ee, ka inona no ataonao amin'izany? Te, te hahalala ny marina aho dadabe a! Ee. Sao dia mba misy marina fantatrao re? Hatrizao aloha an, ny zavatra lazaiko aminao, Izaho izao dia anisan'ny tsy mba afaka miala amin'ity toerana ity intsony, fa lambana koa ny anay ka hahafaty no isarahana. Ahoana e? Na izaho aloha eh eh, aleo tsy hitantara n'inon'inona amin'ity ramatoa ity fa sao dia hampidi-doza eo. Eh eh, aleo tsy hiteny Fa mihitsy. ahoana dadabe a? Hay, hay ve e? Ah ah, ah, eny e, tsaratsara karama hoa ato dia izay no nahatonga ny tena izay fa Ah, tsy dia misy zavatra fantatro mihitsy ny amin'izany e! Eny ary e, ilaozako ary ianao e! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy fa fenon'io le rangahy be io. Andraso fa holazaiko amin'ny vola rehefa tonga any an-trano aho. Ha! O ry zalahy! Ah! Inona daholo ary to misy fatina zazavavy mbola kely e! Misy zatovo a! Misy olon-dehibe e! Inona daholo reto ity a! Tena marina raha vitako intsony izao nama marina e! Efa ho roa volana izao niasako tato dia izao ihany ve ny asa? Mangina bainina fa inona ary ty inona ny problème nareo amzany e? Ka ka tsy mety elah ve lesy mba ahoana ny eritreritra elah amzao zavatra rehetra zao e? Inona ny problemako amzany rangahy ty fa tsy tonga de saosy ato de navitsika de milamina e? Raha tiako izao ara tratra mitandro ny filaminana daholo izy elah. Mbola tantara lava ny amzany. Tantara lava ny inona ko ny raha tratra eo tsika de zay anie ny tenenina amlah raisim-potsiny tena tsika mitsam e. Aza be sermon rangahy fa tairo ny kandra fa sao de tonga eo de mba mahita loza eto nge tsika bainina e. Aa tena marina fa tena tsy maintsy teny amin'ny patron aho fa aleoko hiala e. Raha zao no mitohy de aleoko aho tsy miasa na tsy manam-bola toy izay hamono olona. Aza mirediredy rangahy fa te ho any Ambondrombe any ve nareo e? Aa ka tsy maninona na ho any Ambondrombe na ho any Ambondrona. Tsy maninona izany e! Na ho any Ambondrombe na Ambondromamy tsy maninona fa ialana e. Mangina ry bainina fa sao dia tonga eo deba andrano ary tsy ho avy eo nge izy e. Sady iny rehefa miditra tonga dia misokosoko be avy any an. Sy aleo rangahy andeha amin'izay fa zao nefa lera ho fidintsika koa e. Tara tsika hody dia sasao tsara ny tanana fa andeha higaly fa inona ary ity. Ndao ary e. Asa na mba Ivato ry zalahy zay. Eny e, any an-doharano tokoa moa ry zalahy no manadio. Euh, ohatran'ny mila miantso kely any an-dafy angamba aho fa mila verifier-na ilay vola efa tokony ho raisiko rahampitso e. Eh eh, ka inona moa izany ny olana fa mandeha tsara aloha hatreto ny asa ary tsy misy atahorana e. Mipetrapetraka ny zava-drehetra. Fa. Azafady patron. Ah, ahoana tse? Mitovy zao aho vao tonga e. Ahoana hoa patron? Hum, misy inona? Saika fanontaniana apetrako anao patron hoe atao inona angaha ireto taovan'olona ireto? Miaraka amin'ny maso. Zao ry se a! Ny tany an, dia indramina. Ary izay mahasahy maty no mifono lamba mena. Tena tsy rarako kosa zao patron a! Tena marina e! Ampangino vava ry se a! Ah tena ah tena raha zao ry toi de leo metraka ialana Mangina ry se ty a! Mangina! Maninona tsara hoe? Tena leo aho hiala fa tsy tantiko e! Ay! Tsy tantiko satria manan-janaka kely koa ohatran'io ankizivavy kely izay nalainareo an-keriny io. Fa inona mampime anao amin'izany patron a? Se anie dia tena mampime mihitsy ry se Tena ty a. ratsy vava patron man. Euh, aza mampivadika ratsy ny tarehiko etsy se a. Mbola tsy tia hanangona ny rano sy atsy an-doharano aho. Fa izao an. Raha mety dia mieritrereta kely aloha se. Ndao miakara any an-trano. Any tsika no mamaly se na hiala na hanohy ny asa e. Ka ka zao patron a, na inona kidona na inona kihatra dia aleoko aho miala e. Aleoko hametra-pialana fa zay no hitako fa mety e. Fa tsy hamono olona foana ianao saika isan'andro zao. Mampime se ry se. Zao ary an. Efa tapa-kevitra tsara fa hody e. Omeo ny volako dia hody aho, tsy zavatra izay no nataoko eto, inona no nataoko eto intsony moa? Humm, ka izao ary an. Metimety amin'i se mba hisainan'i ke se kely an. Dia mbola tsy ho alako amin'ity antsy maranitra ity ny tendan'i se Fa, hitan'i se ity. fa, fa, fa ahoana patron? Akombony ny vava ry Fa, se a. fa angaha izany fanarahantsika e? Akombony ny vava e. Ok patron a. Akombony ny vava hoa. O, o, ok hoa. Akombony ny vava. Ok. Ok zay. Fa. Zao ny fanontaniana apetrako amin'i se a. Fa, fa, Akombony ny vava. Atao inona inona patron? Te hanaraka ny rahalahin'i se lamatoa any Andrombondrombe indray nga se e? Fa, fa, fa angaha vonoin'ny patron ny rahalahy? Akombony ny vava. Dia zao no teneniko Patron. an'i se a. Makombony ny vava hoa. Zao no teneniko an'i se a. Omeko telo andro se aloha hisainana. O ry zalahy! Fa tsy mety zao patron. O ry zalahy! Patron a! Ahoana izay ry patron? Ahoana ny vady aman-janako patron a? Fa misy inona patron? Fa misy inona to misy sahotaka be nga ato an-tanàna sa misy inona e? Zao nisy ry se a! Fa torisy. Fa Dia sao dia tsy mety patron. Ampidiro kely eo amin'ilay trano fasiana azy. Ary zao an! Aza misy avela misy rivotra hidirany miditra mihitsy ao e! Fa izay mba iainany kely fotsiny aloha. Telo andro ihany mantsy mba hisaisainana e! Izay ry se dia mazotoa fa izaho hitondra hafatra ho any amin'ny renin'i se a! Izay fa lasa aho. Vola! Vola! Ahoana izay Neny? Te hiresaka kely aminao aho anaka. Tao am-piasana aho androany an, dia mba niezaka namafa an'ilay trano kely misy an'ilay boky maromaro tsy avelan'ny patron ho fafana. Dia mba azonao vinany ve anaka ny zavatra hitako tao? Boky mainty mihoson-drà avy amin'ny ratsan-tanana dimy. Asa na olona avy namono olona no nandray an'ilay boky ka nipetaka eo. Matahotra anaka fa raha tonga eo ny vadinao androany an, dia asaivo mametra-pialana izy. Oh ry Neny a! Za ve ry Neny tsy efa fambara loza e? Tena, tena asaivo mametra-pialana izy raha mbola tafaverina velona eto ihany. Hum! Ohatry ny manahy be ihany raha izany no Fa fandehany angaha ry mbola Neny. tsy tonga foana izy e? Izany ve no olona iasany ny vadiko e? Izany indrindra anaka izay ny zavatra hitako tao. Nanontaniako koa le rangahy be gardien tao dia tsy tena milaza ny marina izy fa izy hoe. Efa ela no niasako tato e! Tsy afaka mametra-pialana fa be ny karama e! Ohatra misy zavatra afinafenina izany ka! Mino Ary hono hoa marimarina e! mihitsy aho fa mpamono olona io patron io. Ary hono hoa ry Neny, tsy efa hariva be ve izany andro izany toa mbola tsy nody foana ange izy hatramin'ny atoandro e! Ka izay indrindra ange hoa no ohatra mahalasa ny eritreritro e! Dia inona ny atao anaka? Koa Neny moa tsy efa mba mpifanerasera aminazy any manina raha mba somary anontanian'i Neny kely ao izy ka! Tsy hilaza ny marina mihitsy izy fa isika mianaka sisa no mitady izay hevitra mety hatao e! Hum, aza hitako anie. Ohatran'ny ratsy sady izany saiko izany. Aleo ry neny izaho mihitsy no ho any ka! Aleo izaho mihitsy no handeha ho any. Tsy le ery ana ery trano ohatran'ny somary mavomavo ngeza be io Io moa? le trano lehibe mavomavo io anaka ka sao dia sanatria Hataony inona any ianao sa misy hevitra hitanao atao anaka? Manontany fotsiny anie aloha za e! Hay Hita eo ve! ze valin-teniny ka! Eny ary anaka, ndao ary e! Za aloha raha tonga any ianao dia mba ierao aminy hoe tsy salama hono hoe neny Razay ka somary mba mangataka hijanona aloha androany. Eny ary fa aleo zao dia zao aho dia andeha ho any fa ny andro ity efa miha-maizina koa. Ndeha ary anaka ô! Oh là là, mandreraka mihitsy mieritreritra an'ity. Eh, efa nisy iray nivadika indray ny mpiasa. Raha izay hivoaka velona aloha dia aza eritreretina izany mihitsy fa vao mahalala ny secret-ko dia izay. Azafady tompoko raha tonga dia niditra fa efa avy nandondona tao amin'ny varavarana tao dia tsisy namaly. Ha, fa ahoana indray izany miditra tsy mba misy fandondonana izany? Fa angaha tsy eo gardien e? Ka efa nandondona teo ihany aho dia ohatran'ny tsisy namaly dia niditra aho ko ny trano koa ohatran'ny voa ihany. Ay, Azafady re mandroso tompoko ary, ô. mandroso. Tsy Ah. ratsy kosa aloha izy e. Tena marina. Ah, ah, zao re tompoko ô. Ah. Tsy tsy ianao moa ny patron an'i Rasoadrazana Lucien raha tsy diso aho? Ah, za mihitsy fa marary angaha izy e? Aa! Tsy marary izy fa irahan'olona akaty manko za mba hanontany hoe lasa aiza izy? Ohatran'ny tsy nody hono izy tamin'ny omaly ko! Havan-dry zareo angaha ianao? Ie! Aa! Mipetraka eo akaikinay izy ka! Hay ve e! Humm! Eny e! Tsy nody tokoa izy satria mbola misy asa vitainy izay any. Mety ho eo amin'ny tapa-bolana eo mihitsy angamba raha An? mety mbola hanavao contrat ihany koa izay. Ka Fa lazao amin'ny reniny fa raha ohatra ka. ahoana tompoko ny tapa-bolana be izao? Fa ianao ve inona e? Ray tanàna aminy aho ka! Ray Ay! tanàna aminy aho. Ay! Ee, tsy izay e! Mbola mety ho tapa-bolana na telo andro eo angamba raha vita an'ilay asa fa miankina amin'ny fanaovany ny asany ihany koa mantsy e! Ka ohatran'ny tsy mety anie izany tompoko ô! Fa ilay olona naniraka anah anie ka mila mahita an'azy androany androany e! Ay! Izao tenenina aminy an! Tsy afaka hiverina any intsony aho sady tsisy finday koa any fa ambanivohitra be e! Ka rehefa manaraka aho mankany fa hono hoa euh ianao angaha maika be? Maika ihany aloha za e! Koa maninona moa raha mba hoentinao kely any aho mijery anazy e? Humm tena mbola tsy mety e! Sady tsy afaka mivoaka mankany koa aho zao fa ianao ve hoa tsy maika be e? Mba ataovy mety re tompoko ô! Eh eh Afaka mijanona zao miresaka e! tsika ange raha hoentinao any e! Tsy mbola androany angamba izany fa izao an! Mba misy zavatra tiako horesahana aminao raha tsy maika be ianao. Inona moa izay azafady? Ianao moa mpifanolo-bodirindrina amin-dry zareo tokoa? Eny tompoko. Eny e, tsy dia maninona izany. Fa izao e, manambady ianao sa tsy mbola manambady? Ah, tsy manambady tompoko. Ay, ka izao e, mba manana zavatra tianao resahana aminao aho. Izany hoe tsy dia fombako mantsy ny manao kiharihary na kisafarin-teny na resaka mivelively fa ny ahy ny mamantana avy hatrany no tena mba fanaoko e! Ka izao no izy an, ohatry ny manam-pitiavana anao izany mihitsy aho, asa na mety na tsy mety aminao izany e! Aleo re aloha hodinihana izany fa aleo aloha hody e. Ay. Le olona naniraka ahy koa manko miandry fotsiny eo ivelany ao e. Eny e, reseo lahatra izy fa amin'ny manaraka e. Dia izao e, ity misy vola. Sao dia mba tsy misy frais mankaty ianao rahampitso a, dia ity atao frais. Dia izao ihany koa an, aza mieritreritra n'inon'inona fa ho fitiavana no itiavako anao. Izay an! Misaotra betsaka re tompoko ô! Ary toa vola be mihitsy izy izany? Ees! Vola deux millions ve dia ho betsaka fa ndao ary zato izy ry mpanjakavavin'ny foko dia mahereza ary tandremo sao tsy tonga rahampitso a! Oadray! Andriamanitra ô! Vola be ity lazainy fa vola kely, deux millions be izao, nefa frais amin'ny bus ara 300 fotsiny. Ah! Mba hafahafa mihitsy iny lehilahy iny. Eh! Marina raha tsy efa ho tapa-bolana izao anatin'ity tranomaizina tsy fankahitana ity. Tena marina. Na ny mazava kely ara tsisy. Ianao amin'io sady tsy nangalatra no tsy naninona fa niteny ny tena marina. Dia aty amin'ny toerana tsy fankahitana aty no toerana misy ahy. Ary iza ary za miditra izany? Mandroso e! Mahagaga indray se zany. Hay ve ndry moto tale, fa inona mbola andehananao aty e? Zao ry se Angaha a! tsy aty no trano mpitranao anah moa? Eny e, marina tokoa zany. Ary tsisy olana ihany koa nge na androany se ny vonona ny hody any Ambondrombe e! Fa izao, Miandry ny teny farany avy amin'i se aho. Ahoana? Tapa-kevitra fa hanohy ny asa? Tena na omenao firy million aho na firy tapitrisa ariary na firy milliard tale aho dia tsy hanao an'io intsony aho e. Ok izay ny asa. Tsy intsony io. Hay, izao no teneniko an'i se a! Tsy lavitra akory any Ambondrombe. Saingy izao, mbola manome fotoana an'i se aho satria tsy misy ratsy nataon'ny renin'i se tao amiko. Fa raha tapa-kevitra kosa aloha ise tsy misy problème ange na olana e! Izay anaovanao azy Andriamatoa Tale fa tsy mivadi-bilala amin'ny teny teneniko aho. Hay, ny tena tiako atongavana dia izao, ise ny mbola tsy fantatry ny olona manodidina, misy olona anakiroa ho alaina indray any, mila olona anakiroa mantsy e! ise no tokony haka an'io ary tsy mihitsy izao no toko tiako haka an'ireo ary haka ny ao anatin'ireo e! Tena tsy handeha aho patron a! Efa zay ny anao a dia zay efa hitanao zany anao mandeha any ohatran'ny tsisy levako anao intsony koa e! Ay! Jereo ity plainte tsara fahany ity. Saika hampodiako an'i se any Ambondrombe ity saingy ohatry ny te hampieritreritra an'i se ihany aho mba handinika ny zava-misy sy ny hoavin'i se e! Vola very se ity no tsy misy a! Saingy mino aho fa mbola hisaina kely sy ka dia mazotoa indray ary fa raha afaka vitsy aho miverina eo e! Teny tsotra fotsiny ataoko anao Andriamatoa Tale a! Ny marina tsy mba maty e! Ay! Aza anaovan'i se farateny aho fa aty am-pelatanako ny an'i se sy ny an'ny renin'i se ary ny an'ny rahalahin'i se izay efa lasa any ankoatra moa efa tsy resahana intsony e! Izay fa lasa! Asa nanahoana izay ny tetika nataon'i Vola? Daso fa hanontany azy aho aloha. Mama! Ahoana izay Tompo Vola? Ohatry ny hafahafa ange ry mama ny anton-diako tany iny e! Fa ahoana? Ohatry ny navadik'ilay rangahy zavatra hafa indray ilay resakitsika. Nefa ny Humm! Izy tsy mety hilaza ny marina mihitsy izany hoe nandainga mihitsy hoe tsy vadiko iny fa olona mpiray tanàna aminay e! Nefa avy eo izy mbola mbola ohatry ny miolakolana izany e! Tsy mba mahitsy mihitsy ny valinteny nomeny anà. Ka inona ary ny hevitra farany ataon-dry e? Mba hahafantarana ny marina? Ka eo mihitsy ange no mahalasa ny saiko eo e! Inona izany no ataontsika? Tsy hitako mihitsy ko za zao efa ary tsy mba niarahan-dry akory ty za tsy salama a! Ka tsy tao tsony ange ry neny ny saiko e! Izy koa nanodina resaka dia tsisy niditra ny saiko tsony e! Hay ve dia inona re izany no atao e! Le gardien tao koa hoa dia zay nge no nahagaga ahy, tsy mazava io asa io anaka, tsy mazava io fa itadiavo hevitra mihitsy aloha, ka ahoana ozy ny fiteniny farany taminao? Tsy mety hilaza ny marina mihitsy izy ry neny a! Za anie io tena miasa saina andro aman'alina e! Ahoana moa ry neny tsy hiasa saina ko vadiko ve voatazona any tsy fantatra hoe maty sa velona tsy ho lasa saina foana e! Eny e, marina izany anaka fa ny hevitra ho ataontsika mianaka ange hoa zao ny sisa e! Tsy fantatra hoe inona ny tetika ho atao. Fa tsy nampiverina anao any izy? Nampiverina ahy izy ry neny fa zao ohatran'izany indray anie ny kôtikôtiana e! Hitako hevitra mety ry neny andao tsika hitaraina any amin'ny polisy any aloha. Aa! Sao dia manimba zavatra izany anaka. Maninona re raha mody ekena izany fanekena izany e? Hoe atody miady ao amin'ny miady amin'ny vato ve? Eny, eny re ry vola a! Ka atao ahoana e? Afointsika any izany ry Lucien e? Aa ry neny a! Tena tsy mety amin'ny saiko izany ka! Tiako ny vadiko fa tsy mety amin'ny saiko mihitsy izany. Izao ary ny torohevitra ataoko anao e! Mody ekeo ilay izy an! Dia tsapao hatramin'ny farany aza avela raha tsy mamoaka marina izy. Fa izaho koa hiezaka an, hitady izay hevitra azoko atao an, ahitantsika ny tena marina. Mody ekeo aloha izy e! Ndao indray ary aloha e! Eny ary anaka. Misaotra anao anaka. Aiza ihany ary le tovovavy iny? Raharaha be izany ka. Dia miandry azy tokoa moa androany e. Eny e, tsy maintsy ho tonga eo izy. Gardien ah! Gardien! Aza antsoina re izy fa efa aty za fa tamy e. Ay, efa tonga ianao e. Salama ianao aloha e. Manahoana sombiny aiko. Efa tena niandry anao teto aho. Ka tsy sombiny aiko ange ny anarako fa vola e. Eny e, fantatro fa vola izay tokoa ny anaranao. Eny e, tsy fantatro moa Fa izany ny anao aloha iza e? Hay, aleo rangahy mandainga fa za koa ve dia hiteny ny marina ho an, eny e, tsy maninona. Hery, Hery no anarako fa Hery Manjato no tena fiantsoana ahy e. Hay, dia faly mahafantatra anao ary e. Za koa faly mahafantatra anao. Fa izao e, Efa tsindrin-doana tsy natory ange aho ny alina tontolo fa nanembona anao sy ny fitiavantsika e! Asa na hahazo valin-teny mahafa-po aho izao androany na mbola hiandry rahampitso sy rahafakampitso indray ko! Zany ve? Ah. Eny ary e, ka inona le olana aloha e? Teneno raha ohatra ka mbola misy olana sa efa vonona ny hamaly ve hoa ianao e? Ans. Efa nieritreritra aho dia inona moa ny antony tsy hanekeko anao e? An? Aty aho ianao? Toa taitra be koa ianao? Ka ianao ange zana-javatra e! Mahafatifaty, marina e! Zany e! Fa hono hoa, tena tia ahy tokoa moa ianao ity e? Fa inona angaha no tsy atokisanao anà ka? Hay! Ka raha tia ahy ary ianao dia izao e! Ny fitiavana mantsy e! Ao anatin'ny fitiavana no misy zava-dehibe indrindra. Dia andao ary tsika hiara-dalana fa misy toerana iray izay hitondrako anao androany e! Fa izao aloha e! Mialohan'ny hitondranao anà any, aiza aloha ilay izy aloha e? Aiza ilay toerana? Any ambanimbanivohitra any. Sady ny andro ihany koa ity efa ataoko hoe mandroso ny ora e! Dia andao tsika ho any fa any aho angamba miresaka azy aminao. Sady amin'izay koa aho mahalala bebe kokoa ny momba anao ka. Tsika kosa ve dia tsy mba hifampiresadresaka momba antsika aloha e? Eny ary e, ka mahatana tsiambaratelo tsara? Mahatana akia za a! Hay, raha voatananao ny tsiambaratelo an, dia ho vady mariaziko mihitsy ianao ary ho tokantranoko mandrakizay. Ka andao ary e! Ndao ary e! Eny e, mandroso ianao, mandroso. Ity ilay toerana, mangingina ihany no. Humm, tena mangina be izany ko. Marina raha tsy mampatahotra. Eny e, ity tokoa no toerana tranoko angamba faha 54 izay. Saingy aty no tena fidiram-bolako e. Ianao moa efa noraisiko ho mpanjaka vavin'ny foko sady tantarako sy ilazako ny tsiambarateloko ihany koa ka. Tsy misy izay tokony hanafenako aminao. Ity efitrano anankiray ity an, ato no fasiana entana. Iry loharano mikoriana ery ambany ery amin'ny atiala ery indray, ery ambany ery e, ry taza-maso misy Hitako vato io ery ka. izany, Hitako io io. feno feno rà be io e. Io indray an, ao ny fanadiovana. Izany hoe karazana harena fanadiovana io e. Dia ato amin'ity efitra ity indray an, ato ny fandraisana ny mpiasa vaovao. Dia aleo entiko ihany ianao e, aty. Hitanao ato? Aa. Ato indray an, karazana toerana fametrahana izay miseho mafy loha e. Izany hoe tsy maninona fa tonga dia lazaiko anao e. Ireny mpanondrana karazana taovan'olona, maso, fo, aty, tsinay sy ny sisa any Andilambato ireny no asako. Ary ankoatr'izay ny taolam-paty sy ny sisa e. Mba mitady vola e. Fa hatramin'izay aloha dia tsy mbola misy mahafantatra ka hatramin'izao e. Tandremo anefa fa tsiambaratelo izany havako izany no lazaiko anao a! Aza matahotra ianao e! Tsy hitantara an'iza n'iza amin'izany aho e! Humm, sady izaho sy ianao ihany koa niara-hamakivaky ny fiainana ampitia- am-pifaliana sy am-pitiavana ary am-piadanana rehefa mipoaka ny afera. Ho ajanoko mantsy io indray andro any fa tsy hilonako intsony satria izay ela nitoratorahana ange hono no mahavoamason'angatra e! Fa avy aloha entiko midina aty indray ianao e! Ndao ary e! Humm, ato, somary maizimaizina ihany an! Mandroso loloha, ato. Hitanao ity? Aa. Eh, ato misy tovolahy anankiray izay. Humm, Lucien no anarany e. Iza ny anarany? Eh, Lucien hoa. Ah. Le niteneninao Ah, ny tena natongavana anarany tany ka! amin'ny birao. Tena anarany iray manontolo? Tsy dia tsy tadidiko loatra ny anarany e. Fa saika ho alefako any Ambondrombe any io fa mpiasa miditra mantsy ka miseho mafy loha e! Zanak'i le raneny mpiasa ao ao amiko ao le any akaikinareo e! Zany? Hum. Fa Andao jerena tsiambaratelo haingana e! zany an, tsiambaratelo ary secret Ie, tokoa e! fa andao jerena haingana aloha e! Ndao ary e, ndao. Hum. Io, hitanao io? Ah. Ah. Hay! Hay io! Hum, io ka. Fa efa te afaka 3 andro na 2 andro eo dia efa sy ho amin'izay io fa ohatran'ny manadala ny lohako e. Zany? Hum. Sy manahirana ange ny mpiasa vaovao rehefa miseho mafy loha, miseho azy ho mpivavaka izy ka mametra-pialana hono. Za indray dia tsy miditra amin'izany e, rehefa manadala ny lohako dia zay. Eny e, andao tsika andeha amin'izay fa sady tsy tratra ianao tratra alina be, tsy tsy mety anao ny hariva be aty e. Andao amin'izay tsika andeha. Andao e, za koa ohatry ny fanompanina zany fa andao tsika hody. Andao ary e, ao fa hitady pharmacie tsika vao tonga any. Ay, vola izany tonga izany? Za ry neny a! Loza ange ry neny e! Fa naninona ianao ana? Loza e! Vonoiny, ho vonoiny le iza moa? Io Iza? le tale? I ah, ho vonoiny, ho vonoiny hono ny vadiko e! Vonoiny? Ho vonoiny. F'aiza izy? Ho vonoiny afaka 2 andro, 3 andro hono. F'aiza izy? Nidiny anaty lavaka be ao anatin'ny maizina be izay ry neny a! Andriamanitra haraiza? Eo an-tanàna eo ihany? Ka izao ry neny a! Ahoana Andao izay? tsika ho any amin'ny polisy sa inona no atao e? Aa. Tsy maintsy, tsy maintsy enjehantsika io daty io ry neny a! Amorintsika fokonolona izy, andraso ilay gardien mihitsy aloha no tenenina aloha hoe hiara-hitory, hiombon-kevitra Ka aminay andao ianao ry sa neny a! ahoana? Eny e! Andao fa aza mangataka andro intsony fa Eny tena ary e! maty Andao ary eto fa izy farany. za koa anie izany tena malahelo be fa tsy maintsy manangona ny herintsika rehetra isika ahafahana manavotra azy fa andao e! Andraso aloha ho any am-piasana aho izao dia za matoky fa mbola matory izy izay dia ho angalariko ilay boky mainty a! Dia iny ihany no vavolombelona hitoriantsika azy. Ah, tandremo ary sao adino ilay boky e. Ah, tsy adinoko anaka Ie. fa aza Dia andao taitra ianao e. malakilaky moa neny ah. Eny ary e. Aleo hanomankomana kely fa androany tokoa moa ny fotoana tsy maintsy hamitako ny tantaran'ny mba miseho mafy loha. Mba firin'izay efa nandalo teto ambany masoko anefa ireny e! Tena efa vola tokoa izay an, vola izay nilalaoviko izay. Ee, ka tsy maninona fa na io boky mainty io aza ho afindrako toerana ihany raha efa mandeha ny fotoana fa manjary misy hahita eo ihany indray andro any rehefa misy be karokaroka e! Na dorako mihitsy fa tsy tsisy ilako an'io intsony e! Ity afera ity nge ny farany dia efa miomankomana any andeha hisintaka kely any ampitan-dranomasina any mihitsy aho. Ndraso aloha fa ho atao tsara pirina mihitsy iny. Sady rahariva vao mandeha hanajedaka an'iny tsisy ilavana azy intsony e! Euh, zany rehefa tsy mahay miaina. Otri, ary aiza ny bokiko teto? An! Loza! Maty aho marina! Ary angaha mbola tsy tonga foana i Neny Razay? Ao gardien ah! Gardien! Avia kely mihitsy aty e! Avia fa misy ilako anao. Avia aty! Haingana e! Ao any izay patron! Eh, tsy mbola tonga teo angaha i i Razay? Ah, tsy mbola tonga teo izy e! Eny e, efa teo izy fa ohatry ny lasa indray ko! Efa teo mihitsy izy ka! Uhm, tsy nitondra zavatra izy e! Aa, tsy nitondra n'inon'inona izy k'no! Mety ho nafindrany toerana zany le boky. Euh, zao e! Ahoana? Raha tonga eo izy an, dia asaivo miakatra amiko any ambony. Zay! Ary na andana mihitsy tediavinao ny tranony e! Ka tsy hitako ange ny tranon'izy iny e! Asaivo miomana daholo ny bandy rehetra ao amin'ny orinasa rehefa avy eo an! Dia mila an'ireo aho rehefa avy eo. Asaivo miandry eo am-bavahady daholo dia manomana fiara e! I Vola, nihazakazaka tany aho ah, azoko ilay boky. Hitanao reto? Misaotra ry Hitanao Neny ah. reto? Misaotra. Hitanao reto? Ity izao ny anaran'ilay zanako, ilay zodahanao voalohany. Io izy io izao. Ary ah, Andry. andao, Rehefa ela andao ry Neny ah. namono azy ah. Andao Ity, andeha amin'izay ity fa izao efa ny hitako io andrisenty e. ato ambany. Efa Andao, hitako io fa andao andao. hamorintsika fokonolona mihitsy ilay rangahy io fa tena tsy vanona io ilay rangahy io. Mpamono olona. Andao malaky ara sao Andao dia ary, tara andao eto io e. hiazakazaka tsika. Ohatray, ary toa misy olona be dia be any an-tokotany any izany? Raseho tazanina avy eto? Ah! Olona ireo marina! Ary tena hatramin'ny gardien mihitsy no mitarika an-dry zareo am-bavahady, ary olona be dia be miaraka amin'ny président-n'ny fokontany. Ary ary toa mpitandro filaminana efa be dia be, toy ny hoe olona hiady mihitsy. Ah! Ary ndraso fa hisaoty hitsambikina atsy ambadika atsy. Ohatra e! Ary ary toa i i Vola dia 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 i i i Razay ary olona be dia be. Aninona daholo ireto? Andrekako ianao, andreneniko. Afa-baraka marina e! Tena le boky, le boky, le boky iny an-tanan-dry zareo iny e! Le boky e! Boky iny! Iny le, le boky mihoson-drà, iny le fitehirizako ny anaran'ny olona rehetra e! Afa-baraka! Maty androany! Vonjeo! Vonjeo fa reny tamin'ireny nitondra antsy, antsy, famaky, ary miaraka amin'ny mpitandro filaminana. Afa-baraka e! Vonjeo e! Maty! Maty re olona e! Vonjeo e! Norenesinao teto amin'ny 104.4 Megahertz ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Boky mainty mihoson-drà. Ilay boky mainty mihoson-drà? Tantara noforonin'i Rafanomezantsoa, Noelah Joseph. Nandrenesanao ny feon'i MRL. RNJ. Samy. Iony. Niaraka tamin'i Dadabe Joseph. Nandray feo sy nanatontosa. Sam sy RNJ. Lava be iny tantara iny.